Falmera batika netokatrano amin'ny tiariva ity ary manasantsika naraka ny vavahotra amin'ny farany. Naneho hevitra mikasika ny hetsiky ny depute miara-manonja ny filohan'ny antenimieram-pirenena Christine Razafimahasoa nandritry ny fanokafana ny fivoriana tsy ara-potoana androany araka ny nambarany dia fanehoana demokrasia ny fafana manao hevitra fa saingy tsy voatery hidinana an-dalambe izany. Andeha ho arahantsika ny fanadihadiana Vola Ravoavy sy Mamy Rasoanay. Nitondra valikavatra tamin'ireo depute miara-manonja ny filohan'ny antenimieram-pirenena Razanamahasoa Christine tao anatin'ny gabary fanokafana ny fitoam-pivoriana tsara-potoana ny antenimieram-pirenena notontsaina teny amin'ny CCI vato androany. Nambarany fa nampiseho ireny antsika ireny fa miaina ao anatin'ny demokrasia sy fahafahana maneho hevitra ny eto Madagasikara. Saingy nampatsiahy kosa ny filohan'ny antenimieram-pirenena fa tsy voatery an-dalambe no anehoan'ny mpanohitra ny heviny fa azo ataony mampiatra ny andininy 200 amin'ny lalam-panorenana. Dia tsy maintsy resahana kely koa ny mahakasika manokana antsika solombavambahoaka satria tena nandray anjara feno eo amin'ny sehatra politika ny namana mpiara-miasa antsika tsatra tato ato. Isaorana izy ireo satria nahafandana nafofo indray fa tany miaina anaty demokrasia sy fahafahana manehitevitra ny Madagasikara rehefa voakaza ny filalana. Mba anampinanareo amin'izay asanareo izay ihany dia adidinay ny mampatsiahy anareo manoloana ny adidy hialamanana fa araka ny lalàm-panorenana andininy faharoa amin'izato an-dalana fahatelo izay mivakito izao dia fivoriana 3 isam-bolana no atokana amin'ny lahadinika izay nitapahany antenimiera araka ny fitarihan'ny vondroa vondro ny mpanohitra ao amin'ny antenimieram-pirenena ary voankasika izany koa ny vondron'ireo vitsialisy. Noho izany dia tsy voatery any velana eny an-dalambe no anehoan'ny solombavambahoaka ny heviny fa anjaranareo mpanohitra no mitaky ny fiampiarana io voalazan'ny lalàm-panorenana io mba hitondrana ny ady hevitra eo amin'ny lakan'ny antenimieram-pirenena. Mikasika manokana ny fandaniana ny volavolan-dalàna amin'ny feny tetibolam-panjakana araka 20:8 no marihan'ny Razanamahasoa Christine fa tao anatin'ny fanarahan-dalàna ny nanaovan'izany nitondra ny filohan'ny antenimieram-pirenena efatra ihany koa ny momba ny fitakiana samihafa ny antson'ny premier ministra i Christine Razanamahasoa mba hijery akaiky ny fahamahana ny olana amin'ny fahatarany ny vatsim-pianaran'ny mpianatra. Fa akoatr'ireo dia mba asiana resaka ihany koa ity olana ianjena manontolo momba ny vatsim-pianarana ity mba jerena akaiky anareo tokony andraikitra isatsikazana fa saolaha mitarazoka loatra ka mitady anyola zavatra maro moa ve tsy efa vonona ny vola ny amin'io satria tofitakina vatsim-pianarana napoeza fa ina mitarazoka manainga ny tompona andraikitra voalohany eo amin'ny fahefana fanapantera mba hijery akaiky sy andalamaso akaiky ary tanapanteraka an'izany tompona andraikitra ny amin'izany dia mety matoa ray ministra lehibe na izany azy aoka kosa ireo izay mitaky na mitarika an'ireny fitakiana ireny na syndika io na antokon'asa io na afa-mpianatra na eny anivon'ny fiarahamonina mba ho tena fitakiana madio tokoa fa tsy hisy ambadika. Ka rehefa anao politika dia aza menatra ny mijoro amin'izany fa sokonao tanteraka zany aza miarokaroka ao ambadiky ny fitakiana sasany ireny ary zay mantsy ny misy dia lasa sarotra ny famahana ny olana
Satria, samy mitsinjo kevitra hijoroana. Sy ny tompolitika misy azy, na ny an-daniny, na ny ankilany. Ka ny vahinidohan'ny rairandray no lasa mandevitra. Mikasika ny asan'ny fitondram-panjakana, nilaza Christine Razanamasofa, na misy aza ny fanarenana vokatry ny fahavoazana ara-toekarena nateraky ny COVID-19, mitohy ny fanatanterahana ny velon-drano 13 ny filoham-pirenena ary tsisy adino ny distrika rehetra. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny fivoriana tsara-potoana ny antemera-pirenena, fivoriana izay haritra 20 andro ary misongadina ao anatin'ny asa tanterahan'ny parlementa amin'izany ny fifidianana izay solo tena roa ny antemera-pirenena eo anivon'ny HCC.